Inona ary izao ataoko izao? Nefa mitsiky ny zavatra ataoko. Fa maninona ary ny olona anankiray no mety hoe mitsiky? Misy antony maro samihafa ve? Sa hoe mba te hitsikitsiky fotsiny satria izay no hitany fa mety? Ndao aloha fantarintsika ato anatin'ity horonantsary kely ity hoe fa maninona ny olona anankiray no mitsiky? Resaka tsiky moa izany no resadresahantsika eto anio, izany hoe resaka olona mitsikitsiky foana, ohatran'ny hoe manao ohatran'izao. Zavatra hita teny amin'ny fiarahamonina teny ary ihany koa zavatra hita tao anatina fanadihadiana no ndao ho arosoko avy hatrany aminareo. Raha mbola tsy nahalala ary ianao io, manandrama ange mitsiky ao anatina tontolo andro anankiray, roa, telo, na hoe isan'andro ianao manandrana an'izay hoe mitsikitsiky foana ange e! Fa hitanao fa manamaivana ny rarin-tsaina izany na hoe manena an'io stress. Faharoa kosa indray ary raha ohatra ianao ka tia mitsikitsiky na hoe mitsikitsiky lalandava tena hoe le mitsiky ny le resaka eto dia mampitombo ny tanjaka eo aminao izany fitsikitsikiana izany. Maro, maro tsy voatanisa ny vokatsoan'izany hoe fitsikitsikiana izany fa ny fahatelo ary amaranako anazy dia raha ohatra ianao ka le karazana olona tena tia mitsikitsiky ireny, izany hoe tena mitsiky avy amin'ny fo ianao dia mampitombo ny taham-pivelomanao izany na hoe mampiakatra ny espérance de vie anao. Mety mbola tsy fantatrao izany e! Fa andramo mitsikitsiky ry reto a! Tena le mitsiky avy amin'ny fo a! Dia hitanareo a! Izay zavatra telo nolazaiko teo izay fa hitranga amin'ny fiainanareo. Mbola ao tsara daholo ve ô? Zavatra anankitelo a, zavatra telo lehibe no lazaiko teo a, raha nanaraka ny zana-pandaharana Positive Vibes hatramin'ny voalohany ianao. Voalohany a, eo amin'ny resaka rarin-tsaina, izany hoe manena ny rarin-tsaina, ny fitsikitsikiana lalandava. Faharoa manarakaraka an'izay dia inona indray ary? Resaka tanjaka indray, mampitombo ny tanjaka eo aminao raha ohatra ianao ka olona tia mitsikitsiky. Ary fahatelo farany ary dia mampitombo ny taham-pivelomanao na ny espérance de vie ny fitsikitsikinao. Anankitelo ihany no voatanisako teo fa mety maro afaka fantarinareo any an-tokantrano any fa izay aloha no ampitaiko amin'ity anio ity. Mankasitraka anareo rehetra rehetra.